Allô chérie, mba avelao kosa aho mba hody, cadeau-nao zany nefa aminahy tiako fa tsisy moa tsisy fotoagna ateriko anazy aminao. Imagineo hoe anniversaire re vadiko zany androany, tsy miara mifety amy vadiko noho ny fiarahantsika roy, anao ve mba mandinika e? Zao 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 mbola tsy fantatro mihitsy hoe inona merde mahazo anahy fa avy teo. Ateriko cadeau-nao zany f'iaho fa avy an-dragno. Eh, efa nifagneky sika, efa niteny taminao hoe manambady aho. Anao zany tokony mila mi-comprendre aho. Ok. Mila tsy manjary ka regny mampijaly antegna isan'andro, isan'andro tara mody. Izy na ny mahita za fona karaha igny edy namian'i Zagnahary antegna. Isan'andro mifona mifona bôka eo amizay andran'ny anniversaire antegna jusqu'à jour tsy ary navy. Za niany hody fô. Rizady e! Rizady e! Zio leranao miditra an-tragno zio. Zio leranao mody zio ty. Baka ia anao? Isan'andra karaha io fô ataonao tsy mody. Olo tsy manjary. Ino zao raha mampitomagny anao zao io neny? Olo tsy manjary magnasary tomagny. Isan'andra mifona, isan'andra mifona. Agnaty taogno araiky injato mifona bôkô mipody fo raha ataonao. Mifona koa. Tsy manjary. Zao leranao mody ny andro anniversaire anakahy, zao leranao mody. Tahia anao, tahia no moaly. Aoko lasa n'igny taogno rehetra rehetra igny zay adelako zay. Na iaho niaraka tamin'i Natasha. Lasan'ny taogno ino isan'andra lasan'ny taogno fo. Na iaho niaraka tamin'i Natasha efa nanognenako fagnitsakitsahako tokantrano tsika. Natasha. Na niaraka tamin'i Jessica regny Eh, Jessica. Tena naditra tamin'ny taogno lasa igny vadiko. Aona ho lasan'izay aby e ratsy vadiko. Zaho samy herin'ny soa Tsy chérie. manjary. Lohanany maventy karaha tsy rebiky makadala olo isan'andro. Samy herin'ny soa bebe. Io tsisy tsy hamerigny zay za ndeha. Io anao manambady Jessica Natasha anao io. Chérie aza manao zany. Tsisy zegny. Tena mifona iaho. Tsy manjary karaha ty. Tena mifona. Mifona isan'andro vitanao mifona isan'andro. Za mba nanao olo adala za isan'andro. Anniversaire. Joyeux anniversaire chérie. Joyeux anniversaire. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Zay tamin'ny vadiko Samira Sony aho. Ke tahia ty. Ka nangalaka an'igny anie nahatonga anah taraiky mody teo. E bijoutier tsy nisokatry Tena mihitsy. ino anao tsy miteny? Ke bijoutier tsy nisokatry mihitsy tena lasa marainy vao nisokatry le bijoutier. Eo zany amin'iny bijoutier iny amin'ny namako jusqu'à andro mandraigny iny. Tsy mba vérifier-nao tsara ve? Volamena ve no omeko anao mbola omeko de nao iaho. Tena omaly rambonao omaly afaka omaly zany tamin'ny bijoutier. Andalana andeha anao, andalana andeha anao. Za fa tsy andeha vadiko fa tiako cadeau. Fomba mipetraka tsara. K'anao manko matetika karaha io. Ohatran'ny intéressant ihany ity bandy ity zany an, mahay teny sinoa. Ah, désolé, le business c'est toujours comme ça. Ah, Roberto Gonzalez de la Martino. Faly mahafantatra. Eo zany tonga de hoe navigateur, navigateur mi Los Angeles, Toronto, Miami, Club Restino, New Land, New New Zealand, New Valentino. Encore téléphone. Who are you? Very very. Two, one, four. Nakory tsara ty e. Yes, very well. So much. If tomorrow never come. Baby can my old. Yes. Baby. No. Okay. Mafy business zany ato e. Non, gnanahy zany hoe le mpiara-miasa zany, gnanahy zany hoe presque téléphone 24 heures sur 24 heures téléphone misonne foana téléphone nakay. Gnanahy zany hoe tonga de hoe te ah mon Dieu. Salut Rodrigue, Rodrigo, mon commande 15 V8, 15 V8, deux Rolls Royce Bugatti free. En fait, mon commande en Chine pour 150 tonnes de vary mena, vary mena aussi. Moi, j'ai besoin du maïs vers Chicago pour Madagascar. Ouais, du kobakasaka aussi. Ok Rodrigo, ciao. Eo zany miala signy. C'est le monde du business. C'est le monde du business. Eka, ka za io manko nantsoina ho tonga aty io de ino zany le tena hoe antony niantsonao anahy? Ouais. Tsara fipetraka be zany le fagnontaniana. Gn'anahy zany tonga de hoe mi-apprécier anao zany hoe fan. Tena hoe gn'anao zany hoe fomba fitafinao agnatina clip maotina tsara, modely, surtout le mihirana zaho tompony lakile, misy raha hoe mangoritsina aby zany agnatin'ny aiko agny raha vao miregny ny hiranao regny e, de tsy afeniny koa moa zany fa misy fitiavagna mangigny koa zany. Hum. Fanontaniagna apetrako aminao an, tsotra fotsiny. Vitanao besoin-ko? Anao mahay besoin-ny viavy ampela manangy? Ho vitanao? Ouais, gn'anahy zany tonga hoe fantako aby et besoin toutes les femmes, toutes les femmes besoin de l'argent de poche. Mon offre c'est le plus que de tout le monde. Ouais, mon offre zany hoe plus que de tout. Ça va, 20 000 ariary par semaine. Du brushing, du shopping, des besoins, petit petit besoin. Ny vehivavy zany hoe mila caresse ary hoe mila tambitamby maximal ary io tambitamby ary aho manana diplôme resaky tambitamby. Sady tsy lalanao bac plus 69. Zay zany hoe bakako tamin'ny nianatry tamin'ny nianatry tagny amin'ny université le nianarako hoe bac plus 69. Ny vehivavy koa mila zavatra magnano hoe beauté beauté hoe gel magnano hoe curly. Mila savon koa ohatra hoe savonosy manala ny panda, manala ny tasy rehetra, mamanimanina ny tavanao. C'est ça. Zay zany le besoin fantatrao fa mety aminahy. Ho hitantsika eo ary ho vitako zany rehetra zany, ho vitako zany rehetra zany, c'est pas promesse de poivron, c'est pas hoe promesse de poivron fa ho vitako zany. Za ndray tsy magnome promesse fa reto efa anagnako ato tonga de ameko anao. Savonnette gel. Igny ny hitako fa mety aminao cadeau. Velomanao. Be resaka.